Salamo faha-27. Fahatokiana an'i Jehovah, Mpiaro sy Mpitahy ny olony. Jehovah no fahazavako sy famonjena ahy, iza no atahorako? Jehovah no fiarovana mafy ho an'ny aiko, iza no hangovitako? Raha manatona ahy hihinana ny nofoko ny ratsy fanahy, izay fahavaloko sy rafilahiko, dia izy ihany no tafintohina ka lavo. Na dia misy antokony mitoby hiady amiko aza, tsy hatahotra ny foko. Na dia misy ady mihatra amiko aza, dia hatoky ihany aho. Zavatra iray loha no nangatahako tamin'i Jehovah, izany no hotadiaviko, dia ny hitoetra ao an-tranon'i Jehovah amin'ny andro rehetra iainako, mba ho faly mijery ny fahasoavan'i Jehovah sy mandinika ny tempoliny. Fa hanafina ao an-trano fialofany amin'ny andro fahoriana izy, hampiery ahy amin'ny fierena ao an-dainy izy, hanandratra ahy ho eny ambony vatolampy izy, koa dia hisandratra ambonin'ny fahavaloko manodidina ahy ny lohako. Ka hanatitra fanatitra ihobiana ao an-dainy aho, hihira sy hankalaza an'i Jehovah aho. Mihainoa, Jehovah ô, fa mitaraina mafy aho, ary mamindrà fo amiko ka havalio aho. Raha hoy ianao, Tadiavinareo ny tavako, dia hoy ny navalin'ny foko, Eny, ny tavanao no tadiaviko, Jehovah ô. Aza manafina ny tavanao amiko, aza mandroaka ny mpanomponao an-katezerana, efa famonjena ahy ianao, aza manary na mahafoy ahy, ry Andriamanitry ny famonjena ahy. Fa ny raiko aman-dreniko efa nahafoy ahy, fa Jehovah kosa no mandray ahy. Ampianaro ny lalanao aho, Jehovah ô, ary tariho amin'ny lalana marina noho ny fahavaloko. Aza manolotra ahy ho amin'ny sitrapon'ny mpampahory ahy, fa vavolombelona mandainga sy izay mifofofofo loza no mitsangana hiampanga ahy. Raha izay re aho no tsy nanantena hahita ny fahasoavan'i Jehovah amin'ny tanin'ny velona, miandrasa an'i Jehovah ianao. Matokia, ary aoka hahery ny fonao, eny, miandrasa an'i Jehovah.